Izay no mahakasika ny sehatry ny fanabeazana ivadiantsika kosa makany amin'ny lafiny ara-tsosialy indray ato anatin'ny fampirahalam-baovao hatrany. Miendanja ny soatavana malagasy ary ny fahalalam-pomba koa ao anatin'izay araka ny fijerin'ny fikambanana avy sy havanana izay tariana Andriamatora Marsan Miss. Ho an'ity fikambanana ity tokoa dia fotoana ampianarana indray ny fahalalam-pomba sy amerenana ny soatavana malagasy, ny taom-baovao malagasy izay ankalazaina amin'izao fotoana izao. Ary ao ato anatin'ity fanadidina manaraka ny fanazavana. Mikasika an'izay taom-baovao malagasy io dia tsindriana aty amboloany fa 9 sy 10 ny taom-baovao malagasy ary io fa lamma rafitra voajanahary io. Ohatra mihoatra kely fotsiny hoe tsy mahagaga antsika ve sy ampimentsika ve raha ohatra ka amin'ny volana Joelina ataontsika ny Paka. Dia izay zavatra izay zany efa misy efemerida, efa misy zavatra voalahatra zay ahafantarana hoe resaka tsinana volana. Ka zany Paka zany dia volana fenomanana natao hoe Paka, fenomanana ny vola. Zay angamba izay zavatra izay fa ny avy sy havanana zany dia mitsindro sy makatoa ary mikady ny soatavana malagasy. Ny tiana eo averina zany dia ilay fahendrena malagasy satria ilay fahendrena dia very tokoa. Ka ao anatin'ny fahendrena dia tsy maintsy misy ny atao hoe fomba. Ka ilay tiako tenenina amin'ilay hoe tsy mahalala fomba satria lasa manaonao foana, tsy manontany ny zokiolona, ny zandry tsy mahafantatra moa ny lehibe tsy miteny. Dia te hampahafantatra zany zay amin'ny ankizy, ny ankabeazany ato amin'ny avy sy havanana zany dia tanora daholo ny ankabeazany. Ary fitopolo isan-dratony anatin'ny fikambanana dia mpianatra sy tanora latsaky ny telopolo taona daholo ny ankabeazany eo. Ka reo zany no mikarakara an'izany hoe taom-baovao malagasy anatin'ny fikambanana. Ka be da be moa zara tiana ho resana sy tiana ho resana amin'izao taom-baovao malagasy zao fa dia mirarianay dia mba hikajy an'izany hoe tsodrano. Ka ny tsodrano moa ny anatin'ny taom-baovao malagasy ny tena ilaina hoe mianatra amin'ny tsodrano zanaka ny ray aman-dreny.